malaza be loatra tao anatin'ny tambajotra serasera ny resaka TVM. Tao ahoana moa zany ny tsy teny tokoa satria tsy rariny loatra le zavatra misy dia tsy maintsy tonga indray ny tenanay miteny TVM tsy le aina manjery fijery isan'andro akory io le fahitalavitra hijerevantsika fandaharana sy ny sisa fa taxe sur les véhicules à moteur. Mila fantarintsika aloha inona ny atao hoe hetra dia inona ny ampiasana ny hetra eo amin'ny firenena anankiray dia iza ny tokony andohan'le hetra. Eto zany dia resaka hoe fiara sy moto tokony andoha hetra tokoa ve izy ireny condition raha ohatra manao fidiram-bola ny fiara anankiray na ataontsika hoe moto anankiray na mety hoe bisikileta koa raha manao fitadiavam-bola izy mampiasa ny lalana dia any izy no tsy maintsy ampandoavina hetra. Ohatra akaiky amin'izany ny taxi izay efa mandoha hetra amin'ny fanaovany an'io fitadiavam-bola io. Ny taxi be moa zany tsy fantatro loatra fa ny ben'ny tanàna teo aloha ary Lala Ramanantsoa izay nandroso an'izay torohevitra izay hoe mandoha hetra 1 million d'ariary ny taxi be dia Ramatoa Clémence mihitsy no anisan'ny nanampy tosika fa tsy ampandoavan'ireo an'izany hetra izany satria hoe tsy zakan'zareo izy ireo. Resaka hafa iny ahoana moa tsy tokony zakany zany raha atao kajikajy isan-karazany fa eo zany le olana izy tokony androtsaka hetra ozy izy teo amin'ny resaka fiara fitaterana sy ny fiaran'olona tsotra. Raha manao fitadiavam-bola ianao zany fitaterana ny mampiasa ny lalana Antananarivo dia rariny sitsiny ianao mandoa an'izay hetra zay. Fa aoka kosa tsy ny olona tsotra eo zany no mahatonga an'le olana tsy ny olona tsotra satria ny olona tsotra ny eny amin'ny fiainana andavanandro eny na mividy entana izy ary indrindra hatramin'ny karama izay fitadiavany dia efa angalana hetra anatiny atao hoe fiche de paie ka ny fitaovana ho ampiasainy koa ve hoentiny hanaovana izay fanatanterahana ny andro andavanandrom-piainana izay mbola angalana rehetra ihany tsy rariny loatra zany. Asa hoe hevitra fahaizandray izy ity fa ny zavatra misy mantsy dia ohatra mampame ihany ary indrindra mampatahotra ny malagasy satria efa nisinatra amin'izay zany hoe makamaka vola zany dia avy eo tsy hitenao ao anatin'ny fotoana fohy. Ka fanohanana an'izay hevitra izay dia mampiahy aho satria vanim-potoanan'ny teteza mity tsika zao fa tsy mbola repoblika matanjaka mijoro ka fotoana fohy ny ipetrahanao eo dia manao fangafangalanam-bola tsy fantatra dia avy eo rehefa atsoatso indray ve sanatrian'izany dia tsy hita zavatra efa fahita foana zany eto amin'ity firenena ity zany atao hoe makamaka vola zany. Raha tsy teny fotsiny me ohatra akaiky izay nalaza tamin'ny fotoan'androny mameza kely ananganana ny rova lasa fomba fiteny moa le izy tamin'izany fotoana zany ary mbola mijanona ankehitriny moa ve tsy nanome ny malagasy nanome daholo ny malagasy rehetrarehetra tsy paipaika ananganana ny rova fa tamin'ireny fotoan'androny ireny nitsangana ve ny rova nefa n'le tsy paipaika anakaiza verenjavina tsy fantatra hoe iza ny voky tao anatin'izany. Mbola nisy fotoana ihany ny resaka hoe ho anampiana ny kery any atsimo samy nandrotsaka daholo ny malagasy rehetrarehetra hoentina manao an'izany zavatra izany fa mandrakity ny androany misy foana ny kery any atsimo no vola izay nanampiana anazy tsy tonga tany kory fa tsy hitananjavina fa maro nefa ny nanomboka bebe kibo tao anatin'izay fotoana izay satria ny paosiny no matavy. Dia ohatran'izay zany ny zavatra mahatonga ny malagasy mihemotra amin'io resaka hetra io amin'izay satria tsy mazava le izy maninona raha herisona ny mangarahary asony mangarahary ary inona moa ny zavatra mbo vitanareo nandritra n'izany fotoana izany tamin'ny hetra rehetrarehetra izay efa nalaina teto. Zany hetra zany ange raha tsy diso dia hoentina manasarana ny fiainam-bahoaka ny hoentina mikojakoja ny lalana izay ampiasain'ireo mandoa hetra ireo manatsara ny manodidina sy ny tontolo iainana rehetrarehetra. Aiza ny fanampiana ny atao hoe resaka sosialy ohatra fotsiny hoe fitezana be antitra ny fitezana ny ankizy kamboty sy ny sisa zany zavatra zany dia satria ny hetra dia tsy paipaika alohan'ny vahoaka malagasy mba hoentina anaovana an'izany zavatra rehetrarehetra zany anasoavana ny olona tsy afaka fa moa ve nisy zany moa vao mbo misy anankiray eto amin'ny tanàna hoe fitezana zazakamboty na hoe any fanjakana tsy misy zany fa raha tsy diso dia ny ONG daholo zany privé daholo ny manao an'ireo sehatra ireo dikan'izay tsisy ilavana ny hetra omena amin'ny fanjakana zany raha ohatra ka hoe atao kajikajy satria le hetra ohatra ny mandeha makany paosiny rafanja fotsiny le rafanja lazaina amin'io dia le individu fa tsisy manatanteraka mihitsy tsisy hoentina anatanterahana an'ireny asa sosialy sy ny zavatra rehetrarehetra ireny. Raha iteninareo nikojakojana ny lalana ny hetra nalohatra amin'izay ngamba ny olona tsy nandoa hetra hatramin'izay na dia ataoko hoe tsy ampy ary fa aiza ny lalana namboarinareo hatramin'izay moa ve tsy potika foana ny lalana andehanan'ny olona kilodoka sy ny sisa dia hidirana sady le hoe tsy ampy ny hetra nalohatra amin'izay
fa maninona ny tsy ampy ny entrana aloha hatramin'izay satria ny olona tena goavam-be tokony andohetra tadidio fa raha ataontsika ohatra hoe misy olona manana trano anankiray tsy mandohetra izy ao anatin'ny ray taona fa ataontsika fotsiny ngamany hoe 50 000 ariary ny etra tokony alohany fa raha misy orinasa anankiray an'ny karana indrindraindrindra tsy mandohetra ao anatin'ny herintaona mety efa amina million maro zany nefa moa zany dia ny prime ministre sy ny mpitondra ny PRRM moa zany dia efa namoaka taratasy mazava tsara mihitsy fa mifoanana ny etran'ny karana izay mitetina 56 milliards vao niditra teo amin'ny fitondrana izy zany ahoana moa ny malagasy takiana rehetra ahoana ny anekenan'izany ary ny zavatra tena mahasosotra ao anatin'ilay izy dia poretina mihitsy anaovana antso-jay mihitsy anaovana pression sy anaovana menasy teto zany dia hoe amin'ny tsy tadidiko ny andro fa ny volana jolay iny zany hoe tsy maintsy mandohetra fa raha tsy zany dia hiarany sazy aza mampame ilay zavatra misy eto amin'ny tanàna miteny ray ny DGI fa hoentina hikojakojana ny tontolo iainana vao mividy an'ireny fiara reny ny olona dia efa tadidio fa efa nangalana taxa ary zany taxa zany etra zany tokony efa fandraisany anjara ho an'ny fikojakojana ny tontolo iainana isaky mihetsika izy dia andeha hangalana an'le etra foana akoatra ny hoa mbola mafisiko tsara akoatran'ireo mpampiasa lalana izay manao fitadiavam-bola normal be reny raha angalana etra fa tsy ny olona tsotra kely ery dia angalana etra daholo koa zavatra mampame ao anatin'le izy koa sady mampalahelo dia le olona tsotra ho angalanareo etra fa ianareo ve mbo andohan'le etra ianao very DGI dia andohan'le etra tsy mino an'izany hoe ianao ny andohan'le etra fa ianao raha mbola amin'le vola ny etra ao alohan'ny olona any aminareo iny mbola iny ary no angalanareo carburant iny ary ny angalanareo kojakojana ny fiara dia nareo nefa no style mandeha amin'le fiara raitra izay ny vahoaka manome carburant anareo fa ny vahoaka izay manome an'le carburant anareo poretinareo andohan'le etra tsy mety zany misy zavatra tena loso zany sady misy zavatra mahatsiravina be teboka fahatelo tsy nisy vahoaka tsy andany andohetra zany koa raha mazava ny fomba fitantanana ny letra mbola averiko foana le ohatra tamin'ny fananganana ny rova teo hoe mamezaka kely ananganana ny rova tadidio fa nanome daholo ny olona marika zany fa tsy misy olona mihitsy andahetra satria mahafantatra sy mahatsapa ngeny olona fa fifanampiana io mba hoentina hanatsarana an'le tontolo iainana eto amin'ny Madagasikara fa noho ny fitantananareo an'io etra io izay tsy mangarahara dia toa ohatranareo ihany mivoky ao anatin'le izy misalasala amin'izay ny rehetra salasala ny rehetra ame volanao andro hoany nefa ny zavatra eritreretiko ho vitainao amin'le vola tsy vitanao fa ianao lasa matavitavy sy lasa bolangina zay ny zavatra miseho azafady mialatsiny fa tsisy ho azonao amin'izany eo zany resaka rehetrarehetra zany tsy sanatriako hoe atao anakanana ny olona tsy andohetra fa atao ampisainanareo koa ianareo tompon'andraikitra izay mitaditady fitadiavam-bola tsy fantatry tia tampotampoka eo zany koa ve zao mahamaiky amin'izao fiainan'ny malagasy efa tena latsaka kady zao zany ve mahamaiky dia io mbola miverina amin'le zavatra nyresahan'ny PDS konko tamin'ny mpivarotra hoe mitsofonareo any anaty tsena fa raha tsy zany hiarany sazinareo rehefa atsy mbola olana tanteraka aminareo mpitantana mihitsy izay toe-tsaina tsy manana vahaolana nefa ny andehana sazy zay no mahatonga ny olona miteny hoe tery vahimanita mila manana vahaolana aloha dia mila mifampiresaka aroso ny vahaolana fampiresaka zay nareo vao miroso amin'ny fanazazina amin'izay ao aorianany vahaolana fa tsy hoe tonga varina ianao dia tapitapika eo miainga amin'ny fanahinao dia tonga dia mandohetra an'izao aiza nanana ny olona efatra alina sy telo hetsy amina resaka hetra fiara juste atao hoe ampiasainy hoentiny anaovana ny fiainana andavanandro dia sahanareo foana mamaritra an'le izy indrindraindrindra mba ho tery vahimanita ho an'le malagasy efa sahirana hoe amin'ny 5 Jolay dia tsy maintsy mandohetra daholo fa raha tsy zany dia hiarahan'ny fanazazina anareo ara moa zany dia avy eo miembotra nareo hoe ny DGI dia niteny indray fa hoe mety embotra amin'ny faran'ny taona indray ny fandoavana an'le izy no ny fangatahany maro izy ianao diso zany tsy noho ny fangatahany maro fa noho ny fahitanareo ny fimenomenomana izay ateraky le tantara fa zao raha tena lehilahy nareo aza embotra amin'ny faran'ny taona zany fa tonga dia tanterao ihany ilay amin'ny 5 Jolay dia irahantsika mahita eo ny vokatr'izay fa nareo arangela lasa misalasala amin'ny hevitra posakareo mampime nareo noho izany tazony le izy raha izay nareo marina fa zany ny tena fampandrosoana dia irahantsika mahita elo izy
misalasala nareo rehefa mahita mifimenoman'ny olona am'izay satria maninona miozongozona ny sezanareo alina izy miozongozona ny sezanareo fa raha tena hoe fampandrosoana le izy a ka na iozongozona ny sezanareo areo a de atao foana aza miemitra zany fa maninona miemitra rehefa miozongozona mantsy ny sezanareo de miozongozona koa ny tombotsoanareo a de miemitra nareo fa tia amin'ny teny fa rehefa amin'ny taona rehefa tena matahotra ny sezanareo nareo a mandeha ihany io a tsisy mifangalana hetra sy ny sisa fa zay ny tenenyko hoe raha tena lehilahy raha tena mieritreritra fa hoe io ny tena fampandrosoana aza miemitra mihitsy a de ataovy ny tery vaimanita de raha antsika mahita eny a ny zavatra mitranga ao aoriana any de mipetraka fanontaniana hoe mbola misy fanjakana ve sa fanjakazakana no misy zay nareo mambany an'izay sur